Sady moana no marenina nandritry ny 48 taona. Amin'izao fotoana izao aho sady efa mandre no efa miteny. Aleloia! Iza ny anaranao? Federica. Ataovy mafimafy kely. Federica. Aleloia! Tsara Jesosy. Jesosy. Dimy taona izy no tratran'ny fahatapahana lalan-drà dia tsy afaka niteny intsony. Jesosy. Mahiratra ny jamba. Manjavona ny masony nandritry ny 2 taona izany an. Mandre ny marenina. Tsara Jesosy. 66 taona, tsy naheno ny sofiny nandritry ny 20 taona. Tsara Jesosy. 20 taona maraina miverina androany e! Sotroy amin'izay rano. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina manan-kery avy any Nazareta. Tononiko a, fa manomboka misokatra no anatin'ny tendanao sy Voninahitra ho an'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Alléluia. Amen. Mbola voninahitra ho Alléluia. Lany rano. 9 taona lasa izay aho dia nesorina ny tranon-janako, dila ny tsinaiko, dia niova volo, narary tao anatin'izany daholo, tao anatin'ny 3 andro nanaovana an'izay. Omaly aho rehefa nandray tamin'ny famoronana aho, tonga dia nanao echo fa ao daholo zavatra. Voninahitra ho an'i Jesosy. Echo abdominal hozy izy normal ce jour. Echo pelvienne utérus normal. Tamin'izany an, dia natoron'ilay dokotera hoe ity ilay tamin'ny-janakao nasorina fa rehefa tsy mahay zavatra ohatr'izao. Dia ianao hozy izy an, esorina ny tsinain'ny tamin-janakao an, dia ny tsinainao no tapahana an, dia marary foana io, misy fotoana mamparary an'io fa lasa ho an'Andriamanitra fa rehefa nanao echo tao an, Normal. tsisy n'inon'inona atahorana, gaga be dokotera ohatran'ny hoe inona ty. Gaga be dokotera e! Toejaza le zanako vavy a, dia boribory. daholo le izy, à cinq mois tsisy ninininona hita, dia avy eo an 250 grammes izy tamin'izay, fony nareo handeha ho any Ambatondrazaka, dia nangata-bavaka izay, tamin'izay koa le hoe après an'iny le hoe maty, dia quatre jours izy no maty an, dia velona, velomin'i Jesosy izy. Raha médicalement zany an, dia tsy tsy tokony ho velona ity zaza ity an, tsy tokony ho tazonina tao amin'ny kibon-dreniny, fa ny dokotera rehetra izay niteny dia hoe tsisy hevitra io, tsy azo tazonina io an, fa zaza tsisy loha io, zaza tsisy tanana io, zaza tsisy maso io, zaza ohatr'izay. Dia nefany an, nangataka, nangata-bavaka foana zany izay an, dia nentina am-bavaka ilay izy, dia velona misoamantsara moa ilay zaza. Dia nanomboka teo ny dokotera no tonga saina hoe tsy hiady amin'ny ao ambony tsika, fa avelao izay sitrapony no atao. Dia tsy tafavoaka. Dia hoe tsy maintsy tsy maintsy déclencher foana io hozy izy, tsy maintsy déclencher io fa raha vao déclencher io an, dia tsy maintsy tonga dia miditra hopitaly ianao. Dia zavatra nitranga anefa dia nisy fibrome anankiray nisakana teo ambony teo ambonin'ny col-ny izany, nisakana an'ity zaza ity tsy hivoaka. Izay ny zavatra nitranga satria nisy fibrome efatra tao anaty kibon-dreniny niaraka tamin'ity. Izay no nataon'ny dokotera hoe tsy possible ny hahavelona an'io zaza io. Dia nefany an. Inona moa ilay niantso anareo nandefa message taminareo aho hoe vaovao mahafaly fa natao echo farany izy zany an dia trois kilos 250 grammes izy. Talohan'izay aloha izy dia un kilo dia un kilo dia trois fois trois. Dia tamin'ny latsinainy teo izy no nodidiana ny reniny an, teraka izy izany. Dia niteraka soamatsara dia hatra trois fois izay ny pédiatre nijery azy satria ohatran'ny hoe Incroyable hozy izy le ry zareo, incroyable izany zavatra izany an! Dia intelo izy izao nijery, hatramin'ny androany mbola nijery eto dia hoe tsisy zavatra mampanahy mihitsy ity zaza ity fa dia ity izy ity, ity mahagaga ity tompoko, ity mahagaga ity. Namorona loha Andriamanitra. Namorona tanana Andriamanitra. Namorona tongotra Andriamanitra. Nampitombo kilao Andriamanitra. Namorona maso Andriamanitra. Namorona sexe Andriamanitra. Ny zavatra rehetra momba an'io zaza io dia noforonin'Andriamanitra taorian'ny, Aleloia! Taorian'ny fikasany fa amin'ity taona ity dia hanao asa famoronana Izy.